tableau de l'AKB, signe de la solidarité, signe de la coopération entre l'AKB et Iraïen, avec les signatures des enfants qui ont peint le tableau. Bon, alors ici, en 2006, les militants de l'AKB étaient venus ici pour voir un groupe de femmes qui se formaient pour la couture. À partir de là, Andris et ses amis ont décidé de financer pour le microcrédit. Alors ce groupe-ci a pu bénéficier, a pu emprunter de l'argent et nous allons voir comment se déroule le travail ici, qu'est-ce qui se produit. Et je vous présente donc Lily qui est membre de l'équipe nationale dans la région d'Antananarivo. Sotany Angelina nanome ny fitenenana. Izaho no mpiandraikitra ny membre anatin'ny ekipa nationale manara-maso ny reto ekipa fototra ireto reto amin'ny faritra n'Antananarivo. Dia omena ny Neny Emilienne izay mpiandraikitra ny ekipa fototra sy mpanara-maso an'ireto asa tanana ireto ary mpiandraikitra ny vondrony Tosy ihany koa izy. Donc Lily vient de se présenter, elle est le membre de l'équipe nationale pour les équipes de base de la région d'Antananarivo. Et c'est elle qui veille au déroulement des activités des équipes de base ici en Antananarivo. Elle vient de présenter, de donner la parole à Emilienne qui s'occupe de ce groupe. Et ça nous a l'air pour la Emilienne. Miandraikitra ny ekipa iraeny eto amin'ny ekara momamory mba fiarovany Masindava Rantsatasizy. Ny andraikitra ny raisiko zany dia ny araky ny tanjonao anatin'ilay iraena dia ny fampivoarana voalohany indrindra. Dia misy zany ireo ankizy, ireo mpianakaviana ny mpivoarana dia hivoatra ao fiainana dia nozaraina ny talenta sy ny traikefa-kely izay manen'Andriamanitra. Nozaraina amin'izy ireo mba hanatsarana ny velitenany sy ny hoaviny satria ny akabeazan'izy reto ato dia tanora ary misy ankizy ary na dia ao ny mbola mianatra dia faliana amin'izany asa tanana izany. Ao koa zany tsy afa-mianatra intsony no miantony fahasairanana avy any amin'ny mpianakaviana dia nozaraina izany traikefa izany dia isaoran'Andriamanitra fa misy moa ny mazoto ary misy ny efa mahay dia afaka miavy tena any amin'ny misy azy any. Dia toy izao zany ny zava-bita satria toy izao avy ny zavatra ampianarina nanomboka tamin'ny broderie tsotra zany izay. Nanomboka amin'ny apidian'ny broderie tsotra mihitsy angamba hitanareo zany amin'ireo ankizy ireo. Dia niakatra tany amin'ny petakofena hoe passé plat. Dia manao koa izay ny peinture à l'aiguille, ny Richelieu, ny crochet, ny tricot. Hainay daholo zany zavatra rehetra zany dia zarainay amin'ny olona. Dia nihitatra moa zany dia nahita fanaovana an'ireny le suspension ireny izay fametrahana voninkazo isan-karazana. Dia nihitatra koa zany zao dia lasa any amin'ireny le fanaovana gâteau ireny izay amin'izao fotoana izao. Dia manao an'ireny le épice madinidinika ireny izay. Satria ireny épice ireny zany azon'ny olona hiasana. Hoe mba hampidirana vola kely isan'andro aterina any amin'ny épicerie dia misy zany ny fanodinana efa nataonay koa nazahoanay fifanana avy any amin'ny FAO séchage de légumes. Dia ny eto am-pelantananay zao iarahanareo mahifota dia gros amion zany izay namainina. Dia efa namainina izy io dia azo tehirizina amin'ny fotoana ilana azy io amin'ny fotoana mahalafo le sokady io zany dia afaka mandray izay, afaka mampiasa ny olona. Dia izy zany rehefa ampiasaina dia alona rano kely izy efa maina be iny. Dia avy eo izy miverina amin'le natiorany voalohany amin'ny mahatongolo azy, mahamanio azy. Dia azo ampiasaina na amin'ny saosy vinaigrette na amin'ny saosy tsotra miaraka amin'ny voatabia, saosy tomate zany. Dia azo afangaro amin'ny laoka ihany koa. Azo endasina amin'izao koa izy dia atao goûter ampiarahana mofo dia fa zavatra tsara. Dia misy koa ny persil, ny cotimille azo naovana bouillon sanatria hoe tsy misy ny sarotra ny anana. Dia ao daholo zany na ny voatabia zao dia azo amainina ihany koa fa somary mangamangana kely ohatr'izao izy rehefa maina. Nefa rehefa masaka izy tsy dia maninona na dia somary marikivy kely zay ary
dia ny voanjo maromaro ny zavatra ataonay amin'io a fa ireo ihany tamaso dia ireny zany manampy an'ilay ankizy na manjaitra ary izy a dia afaka manao an'ireny dia arak'ilay lazaiko anareo teo hoe hitaka zany a dia misy tonga ty amin'ny fanaovana gato zay amin'ny fotoana izao misy moa zany ndraikitra ny fanaovana gato anatin'ilay mpikambana ijeniny anarany ie dia misy olona tsara sitrapo zany na mpianatra azy a dia mbola tsisy ny fitaovana dia nidrana tany amin'ny bureau social io lafaoro gasy io zay dia efa navita somatsara izy moa dia efa manomboka vavasy efa manavitra any amin'ny épicerie izao fa noho ny tsy fahampiana moa eo amin'ilay capital rehetra manana dia efa mangataka ny propésie zay izao amin'ny bureau national dia 8 heures ohatra dia toy izao zany fazotoan'ilay ankizy toy izao a mbola mianatra eo dia ty ohatra somary salama kely dia mbola manjaitra no izy zao takaliny ankizy eo zao izy telivavy dia rehetra zao mbola nana CEP eo dia ary ndre mbola tsy manala dia ririro laryry a ely be izy ireo ty manao asa tanana izy ireo fa tsy afaka mianatra koa izy aloha tatoato no fasairana to amin'ray aman-dreny a le fitafiana fanantenana ihany fa tsy maintsy hoavitra fa tsy ho kiry fa dia tiry zany le miaraka aminay ato dia tonga foana izy izy ko ny fotoana ny activité anay ato a dia zay asaina ataony dia ataony ary ainy avokoa dia mahaveloko fanantenana dia rehefa zavatra vita efa handro samasina reo zany reo zany zao a efa zava-bita ireo mpianatra ireo daholo dia zavatra mahagaga na dia mbola anatin'ny fianarana le olona dia rehefa misy ny olona mitakizaitra aminay mangataka dia tena mahavita tokoa izy ireo dia rehefa hitany mason'ireo ireo a tsy misy hoe nataony tanako afaky tiakanjo anankiray angamba azonoka dia asa vitan'ireo ankizy manao petakope misy moa efa lasa ny sasany satria rehefa miasa ohatran'izao ny ankizy a dia omenay azy ny zavatra rehefa ilainy hoe lamba fetsy ny karazana dia rehefa vita ilay zavatra dia omena safidy izy hoe hotazoninao hoe ty zavatra vitanao ty sa hoajanona atompikambanana ho amidy dia ho izy ny safidy hoe miao tazoniko dia rehefa hotazonina izy zany a dia lasa ny farohatra hoe ajanona kosa dia omenay azy ny karamana dia misy moa efa tena karama misy a dia vita le asa dia omena azy ny sady amin'ny asa nataony dia misy isan-karazany mihitsy ireo a ny asa dia manarakaraka an'izay zay a eto amin'le fitaovana ampiasaina le fitaovana ampiasaina zany a dia izay iray aina ihany miaraka ny tora rehetra raha misy zavatra tiana ampianarina ny ankizy dia ny masinina kosa zany a dia fitaovana rehetra ampiasaina zany ato a dia misy moa fanomezana avy any bureau social ny district mitosy izay isaorana azy ireo ary isaorana ny rehetra fifaritany puré zany puré marcelo izay nanome angadina anana sy vinahitana tokoa satria raha tsy misy ny alalana avy any aminy a tsy afaka nanona inona ino izahay dia izay moa manana vola kely ihany izay etoanay ny zavatra ilain'ny ankizy dia avy aminay dolodolo zany ny zavatra rehetra ampiasain'ny ankizy rehefa ohatra moa ka mahavita tsara izy moa dia karamaiko dia mena azy zany ny karamasahaza azy dia ny fitaovana dia reny mbola anananay a masinina ray a mandeha amin'ny pédale électrique dia ty ahoty-tanana tsy ampy ihany izy ireo rehefa tonga ny efa nampin'ny ankizy fa dia mifandimby moa eo amin'ny asa atao dia ny asa atao zany coupe couture ho an'ireo efa lehibe afaka manaraka an'izany manana ny niveau na troisième no afaka manao azy dia ny an'ny ankizy moa dia afaka manao an'le ampidianjaitra momba ny produit sy ny karazana dia efa zao eto zao moa ny vokatra dia efa namoaka ankizy izahay tamin'ny promotion voalohany andehan'ny voalohany zany namoaka enim-bavy moa zany zay tamin'izay fotoana izay dia raha sitrapon'Andriamanitra indray zay amin'ny volana novambra zao a dia amoaka ny ankizy reto koa izay efa nianatra heritaona mahery zany hoe tsy heritaona mahery izy raha kotiana satria zay
Imbosan-kerinandro ny mianatra ary eo amin'ny adiny efatra eo fa raha koatiana ny fampianarana ataonay zany a dia tokony ho vita ao anatin'ny telo-bolana fotsiny fa kosa noho izahay tsy afaka mianatra isan'andro noho ny antony fahazahoana ny toerana ray izay dia noho ny antony hoe misy koa ny fahasahiranana dia tsy maintsy mila manampy ilay tokantrano ny ankizy misolo avy amin'ny fianakaviana dia tsy maintsy olona ny karakara ny ao tokantrano dia izao izaho moa amin'izany tsy dia hoe mandeha hoe zaharery mahavita an'izany mety birao izay tonga tsy mamangy atsika ary maka hery tokoa amin'izay ezaka atao hoe milenina mpiandraikitra voalohany amin'ny fampifana amin'ny lafiny zavatra rehetra dia manana ny olona miara-miasa amiko aho fa tsy mampisy tena hoe zaharery no mahavita dia manarakaraka an'izay a madame Odety a izy no sekretera voalohany dia madame Sérafine izy no inona moa tambola dia tambola voalohany izy izay momba n'ilay vola ampiasaina amin'irety zavatra ilain'ny ankizy rehetrarehetra dia ato Mademoiselle Raely sekretera faharoa satria indraindray mba misy tsy afaka ihany dia izy io avaravara-pianarana izay dia ilaina mihitsy izay zavatra rehetra satria izay efa zokozokolona ihany vita be ny zavatra hoe tsy fantatray matetika dia mba mila azy izay amin'ny fanampiana amin'ny zavatra rehetra dia madame Rozia moa tambola amin'ny sosialy izany hoe manana lasakemboka 50 isan-kerinandro izahay dia ho an'ny afaka mandoa dia mandoa azy isaky ny alaviny misy manana moa dia manavatra azy eo amin'ny 100 dia io momba ifampijerenay amin'ny maha-olombelona hoe misy ny fahoriana na mety misy ny fifaliana na misy mba hoe fiarahanay aneriana any ka bebe ny vola dia fanasoavanay tsy lany amin'ny fahoriana sy ny fahasahiranana moa dia mbanaovanay alifaliana sy miady isan-karazana dia le vokatra zany a betsaka ny olona manontaniana fa izany lalam-barotra honareo tao miasa foa anao izay ohatra amin'izao tsy dia vola manana lalam-barotra lavitra be fa izay ndray manam-pinoana amin'ny asa ataonay ohatra misy fotoana alafosanay dia zavatra kely zitanay raha vao misy maika miezaka ihany izay mampifantatra ny olona dia be rehefa tiany olona le asa dia tsy mbola misy hoe zavatra nitokona tsy lasa mihitsy fa hoe miasa vita ngano tsy lasa fa dia lasa madinidinikeny ihany le zava-misy dia mazena tetika ihany fa misy kely ataon'ny kistony dia na io gâteau rehefa manomboka misokatra kelikely ihany fa ny lalam-barotra hoe vavety ny olona tsy fa mbola mitady miezaka ihany angatahanay amin'izay asa sy ny zaponay. Alors, Emilienne vient de présenter les membres de son bureau ici, avec ce groupe-là. Alors, il y a la secrétaire, la première secrétaire, la trésorière, deuxième secrétaire, et encore une trésorière qui s'occupe du cas social, c'est-à-dire un peu de cotisation pour se visiter, pour se rendre visite quand on est malade ou quand il y a décès, quelque chose comme ça. Alors, elle vient de présenter le travail du groupe. Alors, nous sommes ici, ils font de la couture, ils font de la broderie.